Jehovah Tompo no nataoko aroko, mba hilaza ny asanao rehetra aho. Eo akaikinao Tompo ô, no tiako izany. Eo anilanao Tompo ô, tiako hitoeranao. Miaraka aminao, ho sakaizanao. Ny mankaikinao Tompo no mahatsara ahy. Tia Tompo Ny fiainako manontolo omeko anao anjaka. Namanao ahy avokoa izao tontolo izao eo anilanao, eo akaikinao. Eo akaikinao Tompo no tiako Eo anilanao Tompo tiako hitoeranao. Tsisy ataoko ahasaraka ahy amin'ny fitiavanao. Fa tompoko ianao, tiako, tiako ianao, eo anilanao. Ny ho akaikinao. Ny ho akaikinao. Eny ary an, androany moa izany dia Vendez vos produits sur Inona izy teo? Faly miarahaba antsika rehetra aloha an. Mbola ato aloha ity ankiray ity an, somary mitongilana ohatran'izao satria mbola sady chargena ilay téléphone hitanareo ihany, lala mody makany makany, ny asa no tsy maintsy atao dia ato hatrany vao mi-charge. Salama daholo tory tompoko. Comment está hozy ny zanako izay? Inona koa ilay teniny teo? Bene- Benetto hozy izy zako mamaly azy dia tsaraina eo aho dia ohatran'izay. Ah, saika ampidiriko indray ilay solomaso. Salama daholo tompoko, akory aby tsika any? Zay. Misaotra anareo manjohy an'ity fandaharana ity tahaka ny isan'andro, ny talata, ny alakamisy dia ny alahady. Rehefa misy urgent no no miditra isika eto indraindray dia izay. Androany tsika dia spécial SLKT dia ny Beloha. Ny Beloha ity dia artiste anankiray ny proposer-na tena akama akaiky izany ary hoe mba henoy fa mahavoa Monsieur Fleury. Ny anarako moa tsisy Monsieur fa hoe mahavoa io Fleury fa alefaso mais par contre je ne me permets pas de qu'on me tutoie facilement comme ça sauf après une longue longue amitié an, dia zay. Ka niangavy ahy io akama io zany hoe mba alefaso fa mahavoa dia bon, miara-mihaino tsika. Facile amiko ny accepter an'ity le hoe ny Beloha ity satria tokony ho fantatrareo ihany koa fa ao anatin'ny surnom ankoatran'ny hoe voatavo sy ny lox sy ny belamota dia misy hoe Beloha. Ary ny niaingan'io Beloha io dia tamin'ny resaka ady an-dalana. Izany hoe i Beloha izany an, tsy manaiky resy mihitsy rehefa miady, fa na resy ary izy dia mbola verenany foana ianao an, dia farany ilay olona leo an, dia manaiky resy ilay olona amin'ny farany satria ny an'i Beloha dia tsy manaiky izy raha ohatra hoe raha tsy resiny ianao, dia izay no maha Beloha ahy. Ary rehefa manao hazakazaka tsy hoe rallye fa pointe amin'ny tomobile dia na ho potika ary ny tomobile dia akapoky Beloha any amin'ny tsy tokony alehany io, hita hoe handresy fotsiny izy, dia izay ilay naha Beloha an'i Beloha, dia tany am-pianarana koa ohatran'izany, tany amin'ny foot, tany amin'ny handball, dia Beloha tany amin'ny ady haiady moa izany dia mazava ho azy izay no nahatonga an'ilay Beloha ka izay koa anisan'ny nanekeko an'ity hoe ny Beloha ity, ndao ary ravako, Beloha, ny Beloha. Merci madame. Mibaby ny tsinin'izao tontolo izao raha vehivavy Hatramin'ny tantaran'i Adama sy Eva zanany endrikendrika azy Fa iza moa no sahy hilaza hoe izany no mendrika azy Raha ny fitiavan'ny renin'ny zanaka no andeha hijerentsika azy Ambanimbanin'izy amin'ilay teny hoe fanaka malemy Dia iny tokony lehilahy fa nikasi-tanana nanompa reny Eo mpanabavy fa eny efa mihodina ombieny ombieny Mba manana ny hasiny anefa ny vatan'izy ireny Iarahanao tondro molotra raha toa miteraka tsy manambady Ny feno ilay nabevoka azy no niala fa tsy nahavita azy Matetika vao tsaratsara hoe manao fitafy mamoafady Rehefa ifiran'ny bandy dia mitomany manadilady Laviko marindrano izany ravehivavy a Esory lavitra anao mitomany mba miangavy a Ah, mba iangaviko anao Na reny na anabavy, na sipa sipa na vady Rehefa manome fitiavana anao dia fitiavana ny atolory azy Toy ny tsy nisy masoandro anie ny tany raha toa ka tsy nisy vehivavy Mba marina mafy Yeah, yeah. Oh. Samuel Avelle. Ezahina am-bava dia hoe vita mora le mitondra anao sy volana kibitra io fa tena marary sy mangirifiry le kakerin-jaza amin'iny. Tsarovy fa tena mangidy le mitia anao na dia mampirafy anao manao izay tianao atao nefa izy mba tokam-po aminao. Dera sy lazany ho an'ny vehivavy maharitra fony sy lako mitia an'ireo mamy lava sy ireo mpandrongony efa mitapitapy. Fanajana ho an'ny andriambavilanitra tsy mora voavidim-bola. Mandray an-tanana ny fiainany fa tsy hoe faly ny andeha hanasola. Ankasitrahako feno izany ravehivavy a. Diso ny fahamendrehana ho mba miangavy a. Mba iangaviako anao. Na reny na anabavy, na sipa sipa na vady, rehefa manome fitiavana anao dia fitiavana ny atolory azy. Tony tsy nisy masoandro anie ny tany raha toa ka tsy nisy vehivavy mamarina mafy. Somewhere up in here. Manao zany. Toraka voninkazo e. Na reny na anabavy, na sipa sipa na vady, rehefa manome fitiavana anao dia fitiavana ny atolory azy. Tony tsy nisy masoandro anie ny tany raha toa ka tsy nisy vehivavy mamarina mafy. Oui, tena misaotra anao Cynthia fa tsara le ny beloha ary mbola handefa anankiray aho rehefa avy eo fa aleo tsika hiditra amin'ny fandaharantsika amin'izay aloha zany an. Hoy ingahy Beloha teo hoe ny Beloha zany e, fa ny ahy moa zany Beloha le fiteniko azy an, zay ny le surnom ka. Rehefa manome fitiavana hozy izy dia fitiavana no atolory azy an, rehefa miresaka amin'ny vehivavy izy eto, satria tena tsy afenina fa maro tokoa ny vehivavy no maltraité sy ny karazany. Ny anay izao tony amin'ny En Marche dia tony no hoe pour que plus de femmes s'engagent en politique. Marina mihitsy izany an! Ary za raha tena miteny hoe ny tena avenir amin'i Madagasikara dia ny vehivavy satria araky ny teniko foana hoe ny vehivavy misalasala vao mangalatra ary manana barrière be dia be tsy maintsy pasena vao hoe tonga amina fakam-panahy ny vehivavy ary matoa ny vehivavy tonga amin'ny fakam-panahy dia matetika mety avy amin'ny lehilahy ihany koa, misy zavatra tsy ampy na misy zavatra mihoatra na misy zavatra tsy ifampiresahana tsara ka tsy mazava le izy ka izay zavatra izay mahatonga raha miteny hoe ny vehivavy no hoavin'i Madagasikara. Ny anay manokana zao ato amin'ny akama dia ny vehivavy no maro ary tsy afenina fa tena mandray anjara amin'ny sehatra rehetra na any amin'ny farany ambany indrindra na any amin'ny fibatabatana na hatrany amin'ny fampiasana ny saina izany, manana an'izany ny akama ary heni-boninahitra ny tena miara-miasa amin'ireo vehivavy ireo. Ny fandaharantsika androany dia hiresaka isika amin'ny hoe tsy kivy ry vahoaka. Hiresaka koa tsika momba ny relation France Madagascar hoe ahoana tsara ny tena fandehan'izy ity après an'le France Afrique iny. Mazava ho azy eo no hamaliako anareo hoe rehefa nahita an'ireny sary be dia be ireny nareo sy ny fipetrak'ireny sary ireny hoe ho aiza ireny ary ho tonga aiza ary inona ny antony sy ny karazany dia tsy maintsy mba misy fanazavana ihany. Dia any amin'ny fahatelo sady farany tsika dia hiresaka momba ny Ingahy Ratsirahonana izay mitonga ny lohateny hoe Ratsy Rahonana. Ratsy Rahonana, zay zany, zany hoe lasa nataoko, zay manko style ana édito zany mba misy teknika kely anaovana azy hoe Ratsy Rahonana, ohatran'izay no anaovantsika azy eo. Ndao ary. Tsy kivy ry vahoaka. Ny zavatra hita zany an, tatasiaka ity zany an, ny zavatra hita matetika dia ny vahoaka, ary zay no mahatonga ny vahoaka foana no voadona any amin'ny fara hatony amin'izay zavatra miseho ao amin'ny firenena. Ny vahoaka no voadona amin'ny covid, ny vahoaka no voadona amin'ny peste, ary na tamin'iny covid iny ara dia mba nanomboka faly ny vahoaka hoe hay mba tsy izahay irery fa mba misy ngetroka maty koa kay. Satria ny zavatra marina dia izao, rehefa tonga ny attaque henjana dia ny vahoaka lazaiko eto izany dia ilay vahoaka mafimafy ady an, ny attaque henjana dia atao mba miaraka any amin'ny hopitaly any ny mahantra sy ny manana. Satria ny raha ho ezahana valiana izay zavatra io hoe ny mahantra sy ny manana atao miaraka hopitaly any, satria ny antony dia izao, rehefa nandeha elaela ilay covid an, tsy nisy ny asa, tsy nisokatra ny asa dia ary indrindra indrindra rehefa nandeha elaela koa ilay fitondran'i Andriamatoa Andry Rajoelina dia nihenihena ny fahafahan'ny vidin'ny mpanankarena ary nanomboka tena hoe limite limite mihitsy ara satria ny harena ao Madagasikara zany dia Olona vitsivitsy no mitantana azy ary olona vitsivitsy no mi-domine azy. Eo am-pelatanan'ny olona vitsivitsy izany ny fiharikarena ao Madagasikara ary raha ohatra ianao miditra ao anatin'ny plate bande-n'ireo ireo mpanankarena ireo dia possible ianao mety hanaovan-dry zareo dossier ary possible ianao mety migadra mihitsy na asainy ataonao ilay asa dia rehefa tonga ny paiement dia angatahany 20 pour cent ianao dia nefa iny ny marge anao dia tsy afaka. Bref zany betsaka ny hahatonga ny olona ao anatin'ny tsy ao anatin'ny ekipa ho exclu ao anatin'le fitadiavana ka lasa mahantra tampoka. Ireny olona ireny le tafaraka any amin'ny vahoaka any amin'ny hopitaly satria rehefa jeren'ny vahoaka toa tsara ihany le fitaovana entin'ireto olona iretsy, ny thermos, ny sakafo toa manimanitra, ny fanafody toa complet. Dia nefa na izany na tsy izany toa ohatran'ny toa miaraka efitra ihany ao amin'ilay hopitaly dia hoy ilay vahoaka hoe ah ity covid ity kosa mba tsy mifidy na ny mpanankarena na nahantra. Izany hoe mba rendez-vous an'ny mpanankarena sy ny mahantra izany iny covid iny nefa tsy fantatr'ireto vahoaka fa ireto olona manana koa anie efa nidina niha-nahantra tao anatin'ilay kaoty, tao anatin'ilay zavatra mitranga satria Andry Rajoelina était passé là, Andry Rajoelina et sa clique. Zay le izy zany. Tsy kivy ry vahoaka satria mivadibadika ny fiara mitondra ny ireto mpiandry ny filoham-pirenena dia maratra ny olona, maty ny olona. Marina fa mandray andraikitra le fanjakana fa na izany na tsy izany tsisy mahafantatra isika hoe inona mesure noraisina ho an'le mpamily mitondra an'le fiara, inona mesure noraisina ho an'le mpanao entretien an'le fiara sao de kojakoja an'le fiara zany sao de milasy ny frein de tonga de miditra ao anaty virage amina vitesse mafy be nefa ny tsisy frein, na le pilote mihitsy no tsy ampy formation satria hoe havany anina, mba raiseo izy fa havanay. Izany amin'ny miaramila ihany zany fa ireto vahoaka maratra, maty, raisin'ny fanjakana ny fitsaboana. Tena miteny anareo aho fa tsy tsy midika ininona zany an. Tsy midika ininona zany satria na ny fandevenana, fahafatesana anie ty zavatra lazaina e. Ampandriana dis- ampandriana zany le olona tompon'le mana-manjo amin'ny alalan'ny hoe ty ny vola be, satria fantatra mazava be fa généralement, globalement mahantra le malagasy. Ka na aina efa hoe tsy mamely aza, non tsy hoe aina tokony arovana, azafady tompoko, aina tokony arovana amin'ny sakafo, de za am'le aina tokony arovana amin'ny sakafo amin'ny andavanandro, tsy voaaron'ny fanjakana ny zaza, tsisy mihitsy fandraisana andraikitra. momba ny zaza ao anatin'izao krizy izao ataon'ny fanjakana, afa-tsy ny vonjy tavanandro eto atsimo, eto andrefana, avaratra, atsinanana, rehefa tena hoe mamay be zay vao hoe iny tonga le Andry Rajoelina na hoe tonga le Mialy. Tsy afaka mandà reto Malagasy satria eo izy mba afaka hoe mihinana na misotro, ny any atsimo moa de hoe rano madio, mitondra eau minérale ireto mpitondra, ny ronono, mitondra vary, mba ahazahoana vola de amidy indray le izy avy eo amin'ny kilao. Zany hoe tafiditra ao anatin'ny canal mihitsy zany le vahoaka malagasy, ary raha ohatra hoe mba hieritreritry ny hividy fa mba miasa ihany, tsy maharaka noho ny fiakatry le vidim-piainana ity karama isam-bolana, ka hany ka tsy tapitra akory ity volana fa vao manomboka de efa tapitry ny trosa ny karama ho raisana amin'ny fiara- faran'ny volana, ary savilaina vao mahazo vola afahana mandoa ny hofantrano. Tsy vitan'izany fa raha mba manamanana kely ianao de ny jiro tapaka manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny amin'ny 6, amin'ny 6:30 maraina ka hatramin'ny 7 hariva. Eny amin'ny quartier any Ivandry zany tompoko. Tarak'izany, torak'izany ny délestage. Ny amin'ny fotoanan'ny baolina ihany no mirehitra daholo Antananarivo iray manontolo, satria hoe raha sanatria ka mirotaka Antananarivo amin'io baolina io, manao Manchester contre Real de Madrid, ka raha zany no tsisy na Madrid contre Bayern de Munich na PSG, ka tsy mirehitra ny jiro, rotaka be zany, tsy any am'le hoe baolina akory, any am'le baolina may le Malagasy zany, fa tsy hoe mba mieritreritra izy hoe ny ankizy koa ne mba mianatra amin'ny alina. Tsy raharahandra fanjakana zany satria olona tsy mba nianatra hatramin'izay niainany no mitondra ny firenena. Eo zany tsika no taraiky, ary eo tsika no mitazona hoe mahari-pery reto vahoaka reto a. Tena tazana ianao zany hoe tena mandinika ianao. Tsy haiko ry zalahy sociologue ihany hoe ahoana ny fomba fandinihana an'io, fa tonga de ny défi ny tsotra indrindra de hoe mahari-pery. Oui, Caroline. Attendez, hein. Caroline Dumay, elle me regarde, ça me paraît bizarre. Bonsoir, Caroline. Vous allez bien? Et jerenao amin'le vidim-piainana zay, ny jiro sy rano tsisy tokotaniny sady tsy mandeha no lafo. Ny fianaran'ny ankizy midangana me midangana satria tsy ho ary ho voatafidy ary amin'ny sekolim-panjakana daholo ihany koa. Nisy olona mi-promettre tamin'ny politika nataony na tamin'ny propagande nataony hoe ho maimaim-poana amin'ny fampianarana any amin'ny sekolim-panjakana, nefa atao misy frais de scolarité aloha ihany, ary non adhésion na tsy haiko izy zay aloha, ary ary amin'ny voalohany ary frais de dossier, ary raha mba manana tany indray ianao de efa lasan-dralahy, lasan-dralahy, alain-dralahy amin'ny ambongadiny trano nipetrahanao nandritry ny efa deuxième génération. Tonga rahampitso vao maraina, misy huissier mandroaka anao ao, trano 7, 10 anazy io ny tany io, fa construction illicite no nataonareo teto. Zany rehetrarehetra zany tompoko mianjady amin'ny vahoaka. Ny tena tsy taty ao anatin'izany de ny kibo foana sy ny rehefa marary de ahilikiliky ny olona eny amin'ny hôpitaly satria mahantra. Sa manao défi ho aza azo nametrahana mesure tsara tompoko zany atao hoe fandraisana andraikitra, satria ho mafy eo manko nahitana hoe visionnaire ve, afaka mi-anticiper crise ve le mpitondra, de mametraka zavatra. Sady matetika zany ny tena mpitondra mahay, tena teneniko anareo, de ny mpitondra incompris, tsy azonao ny zavatra lazainy androany, tsy azonao ny zavatra teneniny androany. Io teneniko foana, takan'ny dralahy HVM reto. Incompris ny HVM, incompris Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Betsaka ny zavatra vitan'ilay rangahy, betsaka ny zavatra voasoniany, fa incompris satria ny organe de communication infiltré, infiltré par le groupe Mapar et sa clique. Ka ny karaha ohatra hoe tokony hivoaka ny information hoe mba nav- tsy hoe mba fa navita an'izao hono le président Hery Rajaonarimampianina. C'est pas pour sa promotion ty zavatra teneniko ty a, mba ahafahanareo mahatsapa zany hoe misy zavatra tokony lazaina tsy tenenina satria efa misy zavatra miainga any ambadika any, de ahafahana mamitaka an'le vahoaka dia démystifiena fotsiny na tazomina ho mystère le vaovao. Vitsy aminareo zao mahalala hoe misy an'izany pipeline 200 kilomètres vitan'ny Rajaonarimampianina. Vitsy aminareo zao mahalala hoe efa tokony ela anie no namboarina ny autoroute ny Toamasina, Tananarivo Toamasina. Vitsy aminareo zao mahalala hoe tokony efa tsisy intsony zany délestage zany raha vita fotsiny ireo centrale hydroélectrique efa voasonia ary efa acté tamin'ny andron'Andriamatoa Rajaonarimampianina, fa tsy ny anombohana azy. De ny problema hoe tsy miainga tsara le raketa satria raketena daholy zay olona goavana ka mitondra projet ao anatin'le firenena, nefa tsy ambadika le vahoaka mijaly am'le délestage. Mba azonareo an-tsaina ve fa de 2013 zany à 2007, 2018 sa 2000 firy moa le rangahy iny, mba nanana espoir le Malagasy hoe tsisy intsony ny délestage aty amy 2020 aty na 2019? Fa ataovy zany ny côté nanomboka 2004, 2004 niombohan'ny déles- nitombohan'ny délestage an jusqu'à 2021, 17 taona zany tsika niaritra délestage teo. De zay olona mieritreritra hikitika an'io de vitan'reto politico finance, vitan'reto le conglomérat malagasy no manisaka an'le filoham-pirenena ary mitravaille ny sain'le Malagasy anapitika an'le olona miasa. Ary tadidio foana fa isaky miakatra ny économie gasy malagasy amy taux de croissance, de misy olona foana tonga manapotika an'io. Ary eo anatin'izay zavatra zay, force est de constater fa tsy le mpitondra mihitsy ny diso fa lasa le Frantsay, le Fransa reny diso. Ah, c'est la France, c'est la France, c'est la France. 6,1 % ny estimation ny taux de croissance selon le FMI, c'est du jamais vu. De hiteny ianao, hiteny zany ianao vahoaka tsikivo hoe aa tena tsisy ohatran'izany kosa hatramin'izay niainana e. Mais non, i Andry Rajoelina efa niteny anao hoe zavatra tsy fahitanao tao anatin'ny 60 taona no entiko eo, meko 25 000 ianao fa fidio aho. De lasa ianao nihazakazaka mifidy, de tonga tokoa ny tokoa zavatra mbola tsy fahitanao tao anatin'ny 60 taona no ataony Andry Rajoelina. Tokony tsy omenao tsiny mihitsy Andry Rajoelina amizay, fa ianao aloha no tokony hanome tsiny anao amy maha vahoaka anao diso lalana. Misy ihany olona miteny tahaka nytony tony Fleury Rakotomalala tony, toy ny voatavo tony, toy ny Belo tony, toy ny Lokosa itony, fa tsy inonareo hoe tandremo le retsy fa tsy hanana état d'âme aminao zany Andry Rajoelina zany. Efa 2 taona zao Andriamatoa Fleury Rakotomalala no miteny hoe ny Ravalo, ny Andry Rajoelina, ny anamafisanareo ny fanohananareo an-dRavalo no anamafy ny fitondran'ny Andry Rajoelina. Ka raha tonga ny 2023 ka mbola eo Andry Rajoelina, dia aza manofy fa i Andry Rajoelina ihany no lany eo. Dia Fleury Rakotomalala ve ny diso am'izay fotoana izay? Ianao no tsy miheno toko. Ary eo no amezako tsiny tanteraka amin'ny mpanao politika tsy matsilo. Tsy matsilo hoy aho. Azo henoina anie ny tenin'i Fleury Rakotomalala e. Ary azo tsy henoina koa. Kanefa ny raha tena manana an'le real politique ianao na le réalisme politique, de hitanao tsara hoe Efa ho 2 taona le bandy io no mi-causer an'izany zavatra zany. Ny antsika nefa tsy mi-évoluer, nefa nen'i lery toa ohatran'ny manomboka mandeha. Na hoe misy olona manomboka mi-véhiculer an'le zavatra tenenin'i lery. De eo daholo vao taitra, eo daholo vao hoe ahoana ty le aza. Eo aloha hoe taitra ny olona tsy mba taitra fa taitra rery vao mamaky takotra. Tsy ny olona rehetra no voatery hanana vision amina politika na amin'ny zavatra mety hitranga ao aoriana. Fa rehefa misy olona miteny de mba mihaino ihany aloha, de mikajy ihany aloha ary manontany. Raha sanatria tsy azo le resaka. Ka eto mitodika eto amin'ny vahoaka zany, mitodika amin'le vahoaka satria sady mitodika amin'le mpanao politika mihitsy a, matoa tonga amin'ny fijaliana amin'izao fotoana izao ny vahoaka malagasy de misy andraikitra be dia be tsy azo negligena ho an'ny mpanao politika, mpanohatra sy ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Ny mpanohatra tsy mihaino ny zavatra atoro azy hoe ato ny lalana, nandritry ny 2 taona zay. Ny mpitondra tsy mihaino ny zavatra atoro azy hoe zao ny solution, fa raha miteny zavatra 10 ianao, 2 amin'ireny no ataony. Oui, ary zao zao ny zavatra mitranga de zao, efa manomboka miala ao anatin'le sambo le olona zay tokony hanohana an'le mpitondra na le fitondrana. De toute manière zany atao hoe fitondrana tohanana zany, ça a vocation atombe. Zavatra iongana ny tohanana. Zay ny zavatra tsy tiako mihitsy rehefa misy olona miteny hoe zay manohana anao foana, zay ao aoriananao foana. Azafady hoe a, za zany arosika arosonareo eo aloha de za maty seul eo de nareo ahoana? Tena misy dikany iny le hoe manohana anao foana sy ao aoriananao foana iny. Hafetsena malagasy. Enjana iny. Tsy hanano izy zay matoa manao an'izay. Ka izao, tsy kivy ry vahoaka. Matoa aho miteny an'ity hoe tsy kivy ry vahoaka de zao. Rehefa tonga ny fotoana, fantatro ary inoko fa ho tonga ianao ary ho avy ianao amin'ny angady sy ny arina ho fitenin'le olon-dehibe azy zay. Inoko satria ny antony de zao, ny zavatra tsapa sy fantatra eny anivon'ny vahoaka iray manontolo eny dia ny fahatezerana, ny alahelo, ao ny voaroaka amin'ny asa, ao no be na miasa ara tara ny karama, efa baky trosa, ao na miasa ara tsy ampy ny karama, miaina ao anatin'ny trosa sy ny arakaraky ny tompon-trano sy ny huissier ny malagasy. Ary raha mba manam-bola ara ny sasany manao asa amin'ireny fanjakana ireny dia vita sosoa fotsiny le asa, tokanana le asa fa tsy alavin'ny raha fanjakana ny vola satria ireto ara no vendrambendrana tafiditra tao anatin'le piège, tsy nanaraka akory hoe tokony handray avance aloha zay vao manomboka ny asa fa maika handray vola satria hoe tsaratsara amin'ny bénéfice de voafitaka tao, tonga ny fotoana andoavana azy tsy mety mandoa ny fanjakana fa olo anaovany mody miady, vazaha mody miady fotsiny eo. Baky tanteraka ary any amin'ny polisy ny ahitana ny sarin'ireny olona ireny hoe wanted, jery jery le olo, oay ary tantine anay ty wanted ty, fa inona no nataony tantine? Oay tonton anay ty wanted ty, mpanankarena anie ireo olona ireo fa maninona ireny wanted? Amina miliara vola tsy alohan'ny fanjakana, amina miliara tsy alohan'ny mairie an'Antananarivo, nefa mizesta ohatran'inona le maire an'Antananarivo, amina miliara miliara tompo. Io tsika zany no mila hoe fa ahoana ary zany e? Ny vahoaka madinika mijaly, ny vahoaka manam-bola voasambosambotra lasa affiché wanted, mampandeha ny gazety fotsiny, finaritra ery ny mpanao gazety vao mahita an'ireny hoe wanted hono ianona, olo ty e, ianona tsy possible zany. Zay zany le zavatra iainan'le vahoaka, le vahoaka aty ambany fahantrana tanteraka, fahasalamana tsisy, fanadiovana sy ny fidiovana tsisy, le fanjakana tsy manana politika matotra ho an'ny ho an'ny tanora sy ny zaza amam-behivavy. Ny fanarahana maso ny fahasalaman'ny vehivavy zany tsy misy. Indrindra indrindra fa rehefa teraka ireto vehivavy ka tokony arahan'ny fanjakana akaiky ny fahasalaman'ny zaza. Tena lazaiko anareo an, incroyable fa tena sarobidy amin'ny vazaha zany atao hoe zaza izany. Manontania nareo zay olona mipetraka aty andafy aty fa tena sarobidy amin'ny vazaha zany hoe zaza zany. Raha sanatria ianao manao tokony hanao visite an'le zanakao ka adinonao, ny hopitaly mihitsy no miantso. Madame, on vous attend, où est-ce que vous êtes? Non, on peut pas reporter le rendez-vous, vous vous débrouillez pour venir ici. Misy ny fanafody, misy ny allocation sociale ho an'ny zaza, volan-jaza. De miteny amiko ianao ka la Frantsa manan-karena. Ah, azafady e. Efa nisy ny fotoana mandray volan-jaza ko tompoko ny gasy tamin'ny andron'ny dadabe Tsiranana. Azafady e. Misy nieritreritra an'izany ve? Rehefa tonga teo amin'ny fampirevena fotsiny. Hoy Rakotondrainy Alijaona, sady niakatra be ny PPN no karama koa kely. Ah oui, non, aminao angamba mety tsy kely ny karama fa tena kely ny karama, tsy maharaka ray volana akory. Bonsoir madame Scaps. Ka eo le vahoaka zany no nidiran'andro satria diso safidy. Diso safidy. Ary eo ihany koa le vahoaka mbola taraiky satria ary mety ho voafitaka. Raha sanatria ka mandeha ny tolona dia ho japian-dRavalomanana, dia eo no sahirana. Fa efa plus ou moins misy zavatra miainga, manomboka mazavazava, dia eo no mahatonga anah miteny hoe ry vahoaka malagasy, aza kivy ianao, manana ray aman-dreny io firenena io, ary tsy maintsy hijoro, tsy maintsy hiteny ireo ray aman-dreny ireo hoe aoka izay. Anambana aloha izy amin'ny alalan'ny fitenenana ampahendrena. Mangataka tompoko. Fa rehefa tsy misy izay dia tsy maintsy hitodika amin'ny vahoaka ny ray aman-dreny hoe ao ve nareo? Ao ve nareo? Ka rehefa amin'izay fotoana izay nareo no tsy ao dia aza mitabataba amin'ny Facebook intsony, aza manoratsoratra amin'ny Facebook intsony satria tsy vitan'ny miteniteny amin'ny Facebook fotsiny ny zavatra atao fa il faut mettre en œuvre aussi sur le terrain. De hoy ianao hoe k'ianao ary any an-dafy any mijanona any? Oui, aty an-dafy aty aho mijanona, zaranao aza misy mpitarika. Aty am-pitarihana aty aho no mety mahita hoe aza mankany Analakely fa ary lalana, aza maka ary fa ary lalana. Ilainao hoa rehefa tonga ny fotoana hanaovana an'izany hoe io fa tonga amin'ny rendez-vous ny vahoaka. Et le peuple, ny vahoaka rehefa tonga izay rendez-vous izay dia tadidio fa irréversible. Izany hoe na izaho izany eto afaka miteny aho am-panetren-tena tompoko. Andriamatoa Andry Rajoelina dia mbola tsy mamahy rangahy. Aza avela hisy ny latsa-drà izay avy any aminareo ny tanana. Aza avela hisy ny rà latsaka izay avy any amin'ny tombo-basy. Diso fitondrana na diso tanana no hipoaka. Dia ny mbola tsy mafana ny raharaha, mba henoy ihany zoky raha miteny hoe mialà lesy ialahy ry zandry fa tsy vitan'lah le izy. Zao manko an, alao hazava, io rendez-vous miaraka amin'ny vahoaka io, io fotoana miaraka amin'ny vahoaka io ary io rendez-vous ahatongavan'ny vahoaka io dia efa mitodika ny basy. Tsy ny miaramila mihitsy no andeha hitifitra ny vahoaka. Ary eo rangahy vao gaga hoe fa inona ny tranga ary inona ny zavatra nisy fa toa tsy voabaiko intsony ireto miaramila. Ampanetren-tena no tenenako anao ry zandry Andry Rajoelina fa na ny governemantanao io ary efa mitritra io. Efa lasan'ny olona daholo ny ankabeazan'ny olona tena eritreretinao fa akamanao. Satria inona? Vulnérable, zao teneniko anao. Rehefa ny olona manomboka hoe tia an'izany atao hoe fijangajangana, tia an'izany hoe mampirafirafy, dia tsy maintsy mieritreritra ny ho avy izy satria ny antony dia izao, efa zatra an'iny izy, zatra pouvoir izy, dia tonga izy dia efa mi-négocier ny futur. Ils sont là, actuellement. Tes gars, ils sont en train de négocier leur futur. Il y en a qui sont déjà engagés sans que tu ne le saches. Ka raha tonga ny fotoana hoe miala am'izay lasa anao anaty gouvernement io, de hiboridana am'izay ianao Andriamatoa Andry Rajoelina, ary sahako miteny anao fa tsy lavitra am'izany tsy hay. Sahako miteny anao fa iny tsy hay mihitsy ny voalohany indrindra ho tonga eny amin'ny 13 mai hiteny hoe mafy ny nahazo atao. Am'izay fotoana izay tampina ny dominao. Tsy adalan'ny olona mandefa tsaho io foana hoe miady nareo mitsam. Hierovan'ny ho avy rahampitso io. Rehefa ny olona hoa mandeha amin'izay hoe manana sipa izy atsy, manana sipa izy atsy, mitandrina ny ho aviny izy satria mafy izany hoe hiaritra amin'ny mamany fotsiny ao an-trano nefa efa zatra mihinana pepeta aty ambadika. Omeko anao izany Andriamatoa Andry Rajoelina fa matetika manko ny olona manao défi ny zavatra lazaiko dia eo izy no raisina dia rehefa tonga ilay izy dia za indray no tezitra amin'ny tenako satria j'ai pas su convaincre les gens et ça ça arrive tous les jours pratiquement tous les jours io fa mitranga ilay izy. Lasa andeha élection tsy lany indray Ravalomanana. Mandà ray ny tenenako an'ilaisany hoe zany Ravalomanana laisany zany, manofy laisany raha izany no eritreretin'i laisany ho tonga amin'ny fitondrana. Tena manofy laisany. Fa maninona no ampivoriana ireto député androany amin'ny fomba fanajana, amin'ny fomba fifampitondrana ao anatin'ny anona. Nefa ilay député anao efa lasan'olona daholo. Miantso ianao dia tonga avy amin'ny bandy ianao. Tonga avy any sipa ianao. Fa ny fony tsy any intsony. Efa lasan'olona. Efa lasan'olona ny foko ozy. De lasa ianao mampiseho cinéma fotsiny, anaovan'ny bandy cinéma zany ery ananona ery hoe reto zay tim a, reo ny député tim fa mbola miaraka amiko. Fa rehefa tonga amizay ny any amin'ny fifidianana sy ny hoe any amin'ny tokony fandehany de eo ianao no taraiky. Nazavaiko teo hoe ry vahoaka aza kivy fa na io basy io ara hitodika any amin'ny toeran-kafa io fa tsy mitodika any aminao. Satria maro ireo ray aman-dreny to teny ao Madagasikara ao. Ary rehefa ireo no miteny, ireo ray aman-dreny ireo dia manaiky ary manaraka ny tafika satria mba misy an'izay tradition izay mitranga sy misy ao Madagasikara hoe Ny tena probleman'ny hoe nahatonga an'ity Andry Rajoelina ity hoe mafy manko dia izao, tsy nisy le ray aman-dreny nahasolo ohatran'ny tamin'ny andron'ny Andriamatoa Ratsiraka Didier zao hoe Guy Willy Razanamasy, tsy nisy zay. Fa amin'izao fotoana izao manomboka misoratra ilay izy hoe ireto olona ireto no mitovitovy amin'ny Ary ekeny, manomboka eken'ny olona teny hoe, ianao rangahy ny lamatoa amin'ny merina. À une seule condition, Ka malala le olona hoe za tokoa ny tompon'andraikitra. Hoy dadabe anay zay, aza mizesta elah hoe zanak'andriana hozy izy, mantsy an'le zanany lamatoa. Tsisy andraikitra raisin'ny lahy eo amin'ny firenena hozy. Nalefa elah hanao miaramila, iny lahy mitsoaka. Inona ny andraikitra raisin'ny lahy eo amin'ny firenena? Fonctionnaire lahy d'accord hozy izy. Dia lasa indray lahy niala, iny lahy nanao mécanicien, nanokatra garage elah. Mba manampy ny mahantra ve lahy? Tonga saina tamin'izay. Aiza izany ity fiandrianana ity ry vahoaka malagasy? Dia mi-engager anao haka responsabilité ao anatin'ny fiaraha-monina global. Fa raha tsy izany ianao tsy andrinina fotsiny fa andrin-dreraka ianao izany. Rehefa ianao ny andrina sakaletaka dia aza mieritreritra akory ianao hoe andrina. Raha ianao no olobe sakaletaka dia aza mieritreritra akory ianao hoe olobe fa tsy mendrika anao izany. Mila mandray andraikitra ny ray aman-dreny, misy farafahakelinareo telo ao anatin'ny saiko ao fa na ray aminareo fotsiny ary no mijoro dia efa mazava be ho an'ny vahoaka izany hoe aiza izay izany le feo le feo nandrasana mangataka anao Andriamatoa Andry Rajoelina mba hiala satria tsy vitanao le firenena. Maro tompoko ny Malagasy ao Madagasikara no no mirary an'izany. Azonareo atao koa anie ray aman-dreny, isam-paritra mivondrona, tsy vidian'ny olona 25 millions dia lasa mamitaka vahoaka. Misy koa zany manko. Misy hoe sojabe, hazomanga, ampanjaka tsy vidian'ny olona 25 millions de mangina. Izy indray no midoka an'le mpanimba zavatra ary le mampahantra an'le vahoaka avy eo, ary zay mihitsy vao mainka mamparary an'le vahoaka. Ao le izy zany fa tsy kivy isika vahoaka. Ho avy ny fotoana tahaka an'izany hitsanganan'ny ray aman-dreny, hitenenan'ny ray aman-dreny hoe ny mety rangahy dia ampanetren-tena mba mangataka mialà ianao fa tsy mety aho. Ho avy izany. Hiaina ny ny beloha tsika anao hamaranako azy dia hoe ianao vahoaka koa anatin'izany côte izany mahaiza mihaino, mahaiza mahafantatra ny lalana tokony handehanana fa tsy mandeha mankany amin'ny lalana efa nahadiso, efa nahatapaka ny tongotra dia mbola lasa milingilingy any ihany. Ohatra ohatran'izany zao ny Gariry Tamatave. Gadrain-dRavalo tamin'ny tsisy ny antony, lasa izy indray no manompo an-dRavalo. Verivery tao vao tonga saina, lasa lasa indray izy manampy an'i Andry Rajoelina. Ny olona ohatran'izany tsy azo arahana amin'ny politika fa mpanaraka olona izy no mety aminy. Fa raha ohatra ianao voataritarik'izany riribe izany dia tadidio fa any amin'ny lalan'ny very ianao izany amin'ny politika fa tsisy zavatra hainao ny politika na ny hoe fanavotana ny firenena. Mazava? Ndao ary ry Beloha havako, tamana aminao hozy izy. Ndao. Eka, tamana aminao ozy izy nga ny Beloha an. Hitako hoe ao tsara le gadony ary sady azo henoina tsara no azo andihizana ary ny hira rehefa tafiditra amin'izay hoe sady azo henoina no andihizana izay an, ah mety izy izay e. Ampilasiny hoy madame, hoy i Peta, madame Pierrot zany io, miala tsiny fa zay moa ny fiantsoana azy an, ho an'ny olona mahalala azy, madame Peta. Ok. Resaka tsika momba ny, avy eo tsika hiresaka momba ny nga Ratsirahonana fa hiresaka tsika aloha momba ny hoe France Madagascar. Tsoriko eto aloha fa maro ny zavatra tsy dia ho azoko lazaina eto an, fa anjaranareo no mandray sy mieritreritra ny zavatra izay teneniko, noho ny antony maro samihafa, satria maro ny tian-kambara nefa ny misy fetrany. Zao an, maro ianareo no niantso ahy, tena niantso anareo zany hoe Bainina ho an'ny mahalana, Monsieur Fleury a, Monsieur le Président, nahatonga an'le président no izaho le candidat tamin'izany andro. Ny akama, Beloha, satria misy akamako, miantso an'ahy Beloha. Patron, ahoana ny tena zavatra mitranga fa ary ao koa ny mpanao politika miantso. Hoe hazavao lesy fa ohatran'ny very anie zay aty e. Zao le izy an. Ho an'ny olona izay mieritreritra hoe haka fitondrana bôjy, zany hoe tsy hanao ity relation teneniko ity zany amin'ny resaka hoe Andry Rajoelina sy ny dynamique izay mety entiny na hoe Andry Rajoelina tsy ao amin'ny fitondrana sy ny dynamique entin'izay. Aza mieritreritra mihitsy ianao hoe hanao travail de lobbying ianao dia hita ianao aty amin'ny coulisse nefa ianao tsy hita any amin'ny terrain nefa ianao hieritreritra haka fitondrana ka hanaraka an'izany délire izany Lafrantsa. Averiko. Raha ny existence anao sur le terrain négligeable nefa ianao hieritreritra manao travail de lobbying ianao de coulisse aty ambadika haka fitondrana dia aza manofy hoe omeny ny superstructure mpanapaka amin'izany ho anao ny fitondrana. Hatreto aloha dia miaiky aho fa mbola ny filoha Rivo Rakotovao no mbola manana ny lohany eo ambonin'ny sorony. Ie, efa manomboka misongadina ny HVM amin'ny alalan'ny fanoherana entin'i Andriamatoa Rivo Rakotovao. Fa aza adino fa manana ny filoha mpanorina azy ny HVM ka sao dia manao ohatran'ny tamin'ny andron'ny AKFM. Ny AKFM manko dia nanao an'izany, nanao an'izany teneninao io Eric Moustapha. Mba tsara ihany ny mahalala an'ilay tantaran'ny politika malagasy fa sao dia eo vao midona amin'ny rindrina. Tsy tafavoaka mihitsy ireto olona nisaraka tamin'ny AKFM izay ingahy Pasteur Andriamanjato no fondateur-ny. Namorona AKFM fanavaozana izy avy eo dia jereo fa mbola eo izy hatramin'izao par le biais an'izany. Misy izany tena tonga dia hoe leader de parti de fait. Satria ny ancrage-n'le parti avy any amin'le olona tompony sy nanorina azy. Tsy tsy handeha hampisy olana amin'ingahy Rivo Rakotovao sy Hery Rajaonarimampianina ary tsy te hiditra akory ao anatin'ny elanelam-panahy izay mety misy amin'izy mirahalahy fa ny zavatra soratanao izao aloha Andriamatoa Eric Moustapha Eric tsy tongatonga ho azy fa hita be ianao hoe te hanao promotion an'ingahy Rivo Rakotovao izay tsy laviko fa mba mahaiza ihany politika manàna humilité hoe ity zavatra ity nisy olona nanorina an'ity hatraiza no mety hahatongavan'izay. Zao foana ny ampianariko ny mpianatro taloha amin'ny resaka hoe stratégie politique zany, marketing politique zany. Tadidio hoa fa rehefa olona no tonga président zay, tsy natsotsoina fotsiny iny hoe président. Il a des réseaux, il a des informations, il a des renseignements tsy anananao. Zay mbola, raha ohatra ianao olona mbola tsy nitondra ka hoe filoham-pirenena. À un moment à un autre, mi-déclenche ireo zavatra ireo, manenina tongotra aman-tanana ianao, ary eo ianao vao miboridana fotsiny hoe fa naninona aho ni-écarter tahaka ny tamin'izany andro tamin-dRatsiraka Didier, écarter fotsiny izao, ingahy Kaleta, satria sous-estimer-ny tanteraka ny retour-ny Andriamatoa Ratsiraka Didier. Namaly anao an'iny an, Andriamatoa Eric Moustapha Eric a, mety ho diso lalana nareo ary mino an'izany aho hoe raha io promotion an'olona io no eritreretinao atao, fantatro ary namako izany Rivo Rakotovao izany an, fa miteny anao aho hoe. Entre ny passage ahatongavana amin'ny filoham-pirenena sy ny zavatra vita mbola zavatra hafa izany. Tsy manakivy aho izany. Fa iny moa aferanareo an, fa nareo no mahita azy ihany an. Rehefa mifanaraka nareo hoe Rivo Rakotovao moa no kandida, inona moa ny olana amin'izany? Eo tsika mahita izy hoy ny fiteny izay. Fa ny teneniko teo hoe tsisy andraikitra raisinao eny amin'ny terrain, eny amin'ny visibilité amin'ny zavatra izay tokony atao, ao amin'ny adidy amin'ny firenena ara-politika ary ara-tsosialy. Fa ny zavatra mitranga dia tokony ho tsapanao hoe efa misy lalana manomboka misokatra izany. Raha mahay manao lecture politique ianao, raha mahay mamaky ianao amin'ny zavatra tokony hitsanga sy ny zavatra miseho de manière globale. Tsy mila manao hoe nianatra science science po aho, na nanao stratégie politique aho, na nanao analyste politique aho, zany manko tsy fianarana zany analyste politique zany. Tsy mila an'izany. Mijery amin'ny maso tsy miangatra ianao, sans le cœur. Satria rehefa manao analyse na fait politique, vous ne devez avoir aucun état d'âme. Vous devez rester objectif et réaliste. Mazava be. Zay ny andaharako an'le zavatra après an'ity thème ity hoe ratsy rahonana. Mazava be le izy. Ary d'ailleurs efa nolazaiko teto nandritry ny 2 taona maninitra hoe amaliko ny teninareo zany hoe ny fialokalo ny fiarahanao ianareo mpanao politika madinika ireo ary Tabera zany ohatra miaraka ao amin'ny Ravalomanana ao de tsoriko aminao, j'ai pas d'animosité contre Tabera, c'est un ami à moi, c'est un grand frère an. Tsy indray mandeha aho miteny azy hoe ô rahalahy, tsy handeha lavitra anie ty politikan'lah miaraka amin'ny Ravalo ty e. Fa rehefa lasa daholo ny olona, zay lah vao taitra, de eo lah vao hanara-drenirano. Mba commandant ny sambo hoentin'lah, fa tsy andry vola, tantavana vola avy any amin'ny Ravalo isaky ny hanao tournée. Rehefa hitan'ny olona fa any aminao ny lakile an'ny atongavana eo amin'ilay fitondrana, de tsy adala ny olona ary tadidio fa ireo investisseurs ireo mahita hoe ohatran'ny ho lasa ato izy zany an, de mihazakazaka any izy rehetrarehetra, ohatran'ireto le gamète, fantatrao ny tiako tenenina amin'izay, hamonjy an'ity ovaire, ray ihany nefa no tafiditra. Ah, tandremo fa efa misy kambana 7 kay zao plus an'izany ary, exceptionnel zany. Ka manontany ahy nareo hoe fa ahoana bainina fa tena fanina zay ah. Oui, faninareo ary tsy rainareo nareo no nanontany an'izany. Fa ny zavatra itovizanareo dia ny tsy ny fandraisana andraikitra mba hampisongadina anareo ho devant de la scène fa samy toa miandry vato alatsaka avokoa. Nefa efa lazaiko anao tsy indray mandeha na indroa. Raha hiantehitra anao an'izany atao hoe Ravalomanana hanongana an'i Andry Rajoelina dia aza manofy eo. Aza manofy. Jereo tsara efa ni-démontreko anao. Noir sur blanc tsy indray mandeha na indroa. Fa zay olona manohana an-dRavalomanana ka mitsefatsefaka eo de tonga de any any Antanimora na Tsefa tsisy miresaka momba anazy. Azafady. Mampalahelo anie zany zany rangahy hoe journaliste mpanao gazety Rolly Mercia tompoko. Mba misy miteny ve moa hoe mpanao gazety io avoay misy pression internationale pour ne pas dire mondiale momba an'i Rolly Mercia. Il a tout simplement commis l'erreur de soutenir une personne qui s'appelle Ravalomanana Marc, que les autres, que les autres ne souhaitent pas son retour au pouvoir. Jamais, vous allez me, vous allez me demander ouais, qui sont les autres en question. Suivez mes regards, mon regard. Efa nimpira ny teny an'izany. Aza manofy nareo raha hieritreritra an'izany Rolly ho tafavoaka ao izany. Izany Rambola izany dia lasa koa manaova midina an-dalambe manohana an-dRavalomanana dia hitanao ny zavatra hitranga aminao. Fa rehefa ho avy le iraika lahy zay, mety avy aty andafy aty hoa teneniko anareo, na mety any ambadimbadika any koa, anakiroa telo no tena en vue amizao, de hitodika io basy io, hitodika io basy io ary lalan-kafa ny lalana io, fa ianao raha mbola manofinofy fotsiny ianao ambony seza eo, manao intervention par parcimonie dia tadidio fa tsy hivily any aminao surtout nareo malagasy sur terrain mpanao politika ny Madagasikara io lalana io. Zany hoe misy lalana mazava be mihitsy zany hoe n'inon'inona ataon'ity rangahy ity de tsy izy mihitsy no ho président eo. De misy lalana anankiray zany hoe ity lalana ity ry zalahy mila exploiter-na, mila andehanantsika ity, fa itsika zany mety hanana chance amin'ity fa aleo lery aleo lery hiboridana eo, de rehefa tonga ny mouvement de manaraka antsika izy, miaraka amintsika, amin'izay fotoana izay izy mety ilaina, mety tsy ilaina ihany koa, satria amin'ireny élection amin'ireny hala-bato ireny, averiko eto ihany hoe i Ravalomanana tompoko no lany tamin'ny fifidianana iny fa zao mibahana ny tompon'ny nakatoko ny vavako de hoe tsy tafa ianao e, de tsy tafa. Anontanio izy, taiza izy tamin'ny andro alohan'ny voahan'ny ver- ny résultat final hoe taiza ny nandanany, de nitene- niteny io olona io hoe non zay tsy nahita hala-bato zany, tapina ny daominy. Ary rehefa ireo no miteny hoe tsy nahita an'izany zay fa acter-nay, valider-nay le élection de vita izy zay ny anarany. Ka inona indray ny porofo entiko anareo hitenenana anareo an'izany hoe very andro anie laisany e. Le vahoaka malagasy no mihinan'ny tady kirarony ato ambadika. Satria nareo manao politika amin'ny fo fa tsy ny politika amin'ny saina. Eo manko le différence be, ao koa manao politika amin'ny kibo. Fitiavako aza adino an. Fa na any amin'ny opposition ary anie misy vola e, satria misy vola miainga omen'le patron politique. Ah oui! De mi-coince eo le izy, de mieritreritra le patron politique hoe andeha any amin'ny fifidianana, de eo indray tsika miasa mafy. Aza manonofy e! Aza manonofy. Matoa zany zavatra zany tenenina ao anatin'ny roa taona. Raha nisy zavatra tokony ho vita nefa niongana depuis 2 ans zay raha i Andry Rajoelina e. Fa maninona izy no tsy miongana? Satria misy mitazona. Mba tsy hisian'le risque hoe iny Ravalomanana no tonga eo no mitondra. De tsy kaopy an'izany ve ianao? De tsy voadiniky ny sainao kely akory ve zany hoe Tena sao dia mba marina ary ny tenin'le Beloha iny an! Roa taona anie tsika ity niodikodina teto amin'ny tany Kanana teto e! Toa ohatran'ny tsy niainga le zavatra ataontsika e! Fa sao dia hampireven'le ry koa ary tsika? Zay no mahatonga an'ireny le sary be dia be navoaka ireny satria hoe Fleury Rakotomalala zany Namonjy fivoriana tary, campus tary, dia navoaka hoe ay kay izao le bandy. Ary notaritina mihitsy ireto akama namana, akama miaraka zany fa tsy hoe au nom-n'ny akama nankanesana tany. Mbola mandalo étape manko zany, ny tena démocrate. Ireto akama miara-miasa amin'ny tena hoe zao ny zava-misy, j'avais raison ou pas. Satria na ny samy miaraka eo ary, ny sasany Saint Thomas raha tsy mahita izy tsy mino. Rehefa navoaka ny sary dia eo no nahatonga an'ilay fanontaniana maro sy ny antso à gauche à droite hoe fa inona ny dikan'ireny. Dia efa mi-tremble sady ry zalahy hoe hum ohatry ny hafahafa an! Ka ahoana ianao no tsy vulnerable amina resaka sary fotsiny ianao dia efa mi-tremble? Satria ianao rehefa nojerenao ny parcours sy ny zavatra nataonao, toa tsy mi-perce akory an! Toa tsy lasa lavitra akory an! Dia mahita ny olona ianao ery avy eo, dia eo ianao vao tonga saina hoe tairo rangaha fa zay izy an! Tairo rangaha fa zay hiaraka aminao an! Averiko eto ihany, Fleury Rakotomalala tsy manana prétention hieritreritra ho filoham-pirenena izany. Averiko izay. Tsy manana eritreritra ho filoham-pirenena izany i Fleury Rakotomalala. Fa raha sanatria izany no misy dia dia faute, faute-nareo. Faute-nareo. Faute-nareo ireo tsy manao n'inon'inona ireo. Satria le monde a a horreur du vide. Tsy manana intention ary tsy manana prétention amin'izany aho tompoko. Satria je ne peux pas être juge et partie. Raha ohatra ianao hieritreritra hoe une heure onze zao ka. Raha ohatra ianao hieritreritra an'izany atao hoe fitondrana izany dia mila kajy sy action, action, action tous les jours. Fa aza miandry ny hafa hoe aa tsy mazava le izy fa zao kosa e. Oh, zavatra tsy hita sur le terrain ve? Terako masaka ohatran'ny voalobo-tsaza zany izy ity. Any io zavatra io. Raiso ny andraikitrareo. Mahaiza mahay mamaky hoe efa efa roa taona anie ity lery niteny an'io e. Inona ny inona ny avancement vitantsika? Mairie an'Antananarivo ary tsy azon'ny ery. Nefa mazava be zao fa le candidat, iza moa anaran'le boay kely iny? Tsy tadidiko ny anaran'le dala iny mba avereno eo. Le tim iny. Iny ny lany tao. Fa zao, ce n'est pas voulu. Tsy tian'ny tompony omena ny iny le fitondrana satria manjary afaka mi-perce le ry avy eo. Non, négatif. Non n'est pas hozy izy ary fidy zay. Bahana ny tompony ny lalana. Ity no mipetraka eo. Nanandretsitoaina. Oui, non n'est pas hozy izy le izy. Non ce n'est pas koa hozy izy le ankiray. Rina. Ka raha tianareo le retsy a, tianareo ny fiovana, misy dynamique mandeha eo an, misy zavatra miainga an, ampisehoy fa capable koa nareo. Ny politika hozy ingahy Maurice Tsiavonana izay ary tadidiko izay teny izay, ny politika bainina dia resaka bras de fer foana. Zay maharesy ihany, zay matanjaka ihany no tompony. Et c'est vrai. Raha mieritreritra ianao hoe haka fitondrana body zany, aza manofy. Te hihinana oeuf sur le plat ianao hozy izy Ratsirahonana. Tsy maintsy vakiana ny atody. Oui. Donc eo zany tsika no mifampita sy mifananatra hoe je ne me fatiguerai pas e, tena tsy afeniko zany, je ne cesserai pas de dire hoe prenez vos responsa- vos responsabilités, manifestez-vous, soyez visible. Fa tsy hoe rehefa mahita ny olona manomboka visible, manomboka hoe iny ny fahita de mandeha le fialonana de misy mahavita mihitsy hoe photoshop io, que nini. Tsy mba aty aminay tompoko zany manao photoshop zany. Ary mbola mety zavatra mbola ho grave noho ireny tsy ho tatinareo, grave ho anareo ny zavatra hiseho any amin'ny tapatapaky ny volana desambra any. Satria eto aho zany de efa. miteny sy mampita message ho an'ny Malagasy manana ny mizaka ny zom-pirenena frantsay, n'aiza n'aiza misy anao eto Frantsa na Eropa, hisy hetsika goavana any amin'ny volana desambra any, à condition ka mitovy aminay ny safidinareo hoe hanohana an'izany Emmanuel Macron zany. Efa manomboka dieny izao ny asa. Ho anao izay mieritreritra an'izany ka Malagasy ianao na franco Malagasy na manana zanaka ga- manana zanaka ianao fa vazaha, ianao ray aman-dreny tsy manana nationalité fa ny zanakao, ny zanakao vazaha daholo, misy manko zany. Raiso ny andraikitra, miantsova ny akama, miantsova ny Fleury Rakotomalala, raha ohatra ianao tsy tafiditra amin'ny messenger de alefaso message aloha, de valiako, de zay ianao vao afaka miantso ahy. Fa tsy fa- tsy sarotra mitady ny numéro-ko, fa maro ny mahalala ny numéro-ko eto Frantsa. Ary n'iza n'iza mangataka ny numéro-ko aminareo namako reny, nareo akamako reny, de omeo fa vonona hamaly ireto akama zay miantso na futur akama. On va, on mettra une place une dynamique gagnante. C'est ce que je n'arrête pas de dire. On a un défi à faire mi-décembre. Ensemble, en marche hozy za zay. Tsy tokony ho fantatrareo fa tsy miafina mihitsy aho. Ary tsy niafina dès le mois de juillet 2016. Mezan'ny olona tamin'izany. Zany hoe mezan'ny olona foana e. Efa zatra an'izany e. Mezan'ny olona foana. Zany Emmanuel Macron nilaza any tsy ho lasa zany. Même des Français m'avaient dit ça. Quand j'ai commencé à faire n'ino izy teo pré-campagne tamin'izany, j'avais que quatre personnes en face de moi. À mi-parcours, j'avais la salle. Ino ty eo amin'ny café de la gare ty feno tao ambony. En pleine propagande, feno craqué tao. Et on a fait un score honorable à Madagascar. Teo vao tonga daholo ny mpitsara velatsihy sy ny girouette tena hoe tena vita mibainina le izy, vita mibainina le izy. Tsy izay ny ilaiko. J'ai pas besoin de ça. Au fond de moi-même, je sais que aresy aho. Ka raha ohatra ianao hiditra am'izay le dispositif zay, hiditra am'izay le dynamique gagnante zay, afaka miantso ahy ianao, raisiko an-tanan-droa, fa ny zavatra aza adinonao de zao. Raha mi-agir ianao ao anatina système, eny ny olona kokoa ny fangatahanao fa tsy en dehors ny système. Avec 50 personnes na 100 personnes nentinao midina ery amin'ny fasin'ny ambassade ery. Je suis désolé. Tsisy olona na gouvernement hanaraka olona ka hi-satisfaire-na caprice-na olona dans ny capacité de mobilisation-ny 100 personnes. Ao anatin'izany koa ny akama. Capacité de mobilisation ny akama zao de eo amy 650 personnes eo. Raha te hanana minima ianao ka ahafahan'ny olona mijery ny fahaizanao sy ny capacité anao de angona eo anaty salle ray 3000 personnes. Là, là les gens ils vous écouteront. Zay no iantsoako antsika mpiray tanindrazana mba ohatran'ny mba mahafinaritra ihany zany hoe mba misy Malagasy tsy ni-agir seul. Et c'était vraiment, je félicite Anna Curic d'ailleurs pour son parcours enviable et exceptionnel. Ohatran'ny mba mahafinaritra ihany zany hoe misy Malagasy telo efatra any amin'izany atao hoe structure na chambre basse zany, misy Malagasy roa any amin'ny sénateur, de mba misy Malagasy ray ao anaty gouvernement aty a Frantsa. Maro ny tanora Malagasy ao anatin'ny diaspora malagasy na eo ireto malagasy vahiny mipetraka aty an-dafy manana nationalité française nefa manam-pahaizana tompoko. Vao ankeo aho zao nahita dokotera anankiray navita tezy tonga de ni-recruter-n'ny fanjakana amin'ny resaka ino izy teo, numérique, fitsaboana numérique. Maro tena teneniko anareo na ato anatin'ny akama neny Andriamatoa Ratsirahonana moa de hoe dakan'ny alika ny magistrat. Za ndray tsy hiteny an'izany hoe dakan'ny alika zany ny anay fa maromaro ny manam-pahaizanao tompoko ao aoriana ao. Mpampianatra any amin'ny université reo, grandes écoles. Azafady a. Cadre supérieur any am'ireny le Pricewaterhouse reny, amina auditeur, am'ireny le majors reny, top five. Misy ao, de ahoana fotsiny re olona, ahoana fotsiny hoe hitatatata eto akama aty a Frantsa sy ny karazany, nefa za mba manana accès ary, azoko zaraina amy malagasy. Une fois de plus, tsy hieritreritra akory aho hoe hanao députation frantsay zany, na hoe sénateur frantsay zany, ho zaraiko tanteraka ho an'ny malagasy ny occasion am'izany, fa ny mamaiky anahy tompoko de ny isian'ny fi ino ty izy teo, considération mitovy amin'ny malagasy sy ny frantsay mba hisian'izany hoe mba tsy maka visa intsony ny malagasy maka aty a Frantsa. Rehefa tsy ho azo ihany ny îles Éparses, mba tsy maka visa intsony le bandy kely hanao légionnaire akaty a Frantsa, tsy maka visa intsony le bandy kely hianatra aty a Frantsa. Afaka mivezivezy malalaka ao anatin'izany atao hoe territoire français ny malagasy. Zany tompoko anisan'ny tanjoko zany. Ary omeko ny malagasy zany. Fa maninona za no mizoira an'izany? Fa maninona tsy mizara an'izany nefa fahasoavana azo zaraina? Misy olona miteny aty andafy aty mitatatata tia tanindrazana, tia tanindrazana, mais qu'est-ce que vous faites finalement en tout simplement envoyer 500, 800 euros à Madagascar? Et ça fait quoi? Ça donne quoi comme évolution? Ça donne quoi comme progression? Rien. Il faut agir dans un sens, dans un niveau structurel, si on se considère comme étant intellectuel. Tsy intellectuel mihitsy zany zavatra hoe mandray vola 3000 euros anao na 4000 euros de hoe fitiavako tanindrazana mandefa 500 euros. Vao mainka ianao mamosavy le malagasy. Par contre ianao raha mavita manangona 5000 euros l'année, de iny ianao mividy tany ambolen'le olona, menao semence izy, là c'est autre chose. Donc, un vous, intellectuel, vous êtes intellectuel, vous devez agir. Autrement, ne dites pas que vous êtes bardé de diplômes et finalement vos agissements sont nuls. Mafy zany teniko zany, fa raha olo raha ho an'ny olona positif a, de mitarika anazy mieritreritra hoe tsy andoka-tena hoe ohatrany tsy diso zany cause-n'lery zany e. On met en place une dynamique gagnante. On va soutenir une structure, un projet, on gagne. On pourra être fier qu'on était dedans. Za zao tena teneniko anao fa tsy nininona teneninao, tsy azonao alana ao anatin'ny tantarako, tsy azonao alana ao anatin'ny biografiako zany hoe za nanao déclaration officielle me repoky eran-danitra mivoaka tamin'ny gazety zany hoe manohana ny Emmanuel Macron za ary mezan'ny olona tompoko tamin'izany juillet 2016 après une réunion, ny grande réunion tao Amiens, avril 2016, 7 avril izy zay na 17 avril, pour vous dire hoe mba nanana expérience politique le bandy, tsy miteniteny foana izy miresaka aminareo. De donc tsy donc fa maniry aho ary mirary hifandray amina peut-être rohy hafa, on sait jamais, parce que amy sabotsy zay akama mivory de hanapa-kevitra zay, fa raha ny fandehanany délégation tany aloha de afa-po tanteraka zao fotsiny e. Ao anatin'izany fivoriana manomboka amy 9, amy 10 maraina mandra-pahatonga ny amy 5 hariva tompoko, tsisy olona atao ny vorona indray mandeha araka ny teny hoe Inona moa zany ny place-nay ka iantsoana anay an'itony zavatra itony? Aiza ny vola ampiasaina anaovana an'izany zavatra rehetra zany? Tsy nisy zay fanontaniana roa zay. Any Madagasikara ianao na na mivory miaraka amin'ny Malagasy aty an-dafy de leo mihitsy ianao. Inona moa zany mety ho tombontsoanay am'zany, monsieur le président? Zay kosa aloha tsy havita raha ohatra ka. Gaga ianao. Hitan'ilay zany, hitanareo tsara hoa zany, zany ny an'olona. Soa fianatra hoa. Any Madagasikara na ny Malagasy manao politika na mifandray manampinampy anao eto Frantsa eto. Mody asiana ianao, mody asiana izy hoe manampy amina zavatra izy 100 euros, mais vous allez voir les exigences qui vont suivre après. C'est comme si tena hoe olona efa tena mahay politika be mihitsy izy zany a, ary miteny izy de manoro anao eo, de manao dégoûté anao fa zany indraindray ianao mandefitra. De rehefa any amin'ny farany ianao de manontany hoe mba tantarao amiko kely hoe ny parcours politique anao, inona ny traikefanao? De any izy vao tonga saina hoe, any izy vao tonga saina. Ah, zany hoe président tsy de tena hoe zao na zao na zao na zao. Ilaina ihany ao le mianatra. Ilaina le mianatra. Ilaina koa le fanetren-tena satria na ny tenako zao raha tsy afeniko mianatra. Mianatra no nanaovana an'izay campus zay, nanao formation hoe zao ny fanaovana approche ny tractage. Tamy 2016 aho nanao tractage farany, non, 2017. Nanao aho teny amin'ny Cora teny Ankorondrano. Hoe hitanareo zany, mezanareo aho tam'izany. Fa rehefa tonga ny arrosage, champagne à gogo, tonga daholo ny girouette. E reto zay, reto zay. Tonga am'izay le député frantsay any Madagasikara. Reto le opportuniste. Vehivavy moa izy ireo hoe zesty ery maka sary. Nefa tam'izany taritina hoe ndao mba hiaraka aminay. Ah, zay tsy manao politika. Zay zao. Fa rehefa lany am'izay le député, iny izy mianakavy mizesta miaraka amin'ny sakafo am'le député. Zay le atao hoe Malagasy tompoko. Ka raha hiresaka ianao amin'ny resaka hoe relation France Madagascar, c'est Madagascar qui doit plus travailler pour avancer. Il faut pas attendre hoe que ce soit les autres qui vont travailler pour vous ou sinon pour nous. Autrement c'est zéro. Aza mieritreritra ny hahita zavatra. Na iza na iza ho tonga eo zany. Alefa, ndao ary a. Andefa ny Belo ihany tsika raha mbola misy anankiray ato raha tsy diso aho. Lasa jerena mama. Ndao ary. Sympathique ary ndao. Melo Ratsirahonana. Yeah. Tsy reveko ny any sipa manja loatra fa tiako ny aly sipa ratsy be le mampitsoka amizay tsisy mikôdy azy de za rery no mijoky azy fa reny mantsy tsy matetika manao focus na de misy tsara tarehy malandina tsisy fetina de aleoko le marokoroko fa reny mora hoentina vetivety de tonga ko eny ambony farafara sady ny sipa ratsy hono mazoto mikarakara. Tsy de tiako ny aly mannequin manao talon avo be fa rehefa eo akaikiny aho mahatsapa hoe tô ratsy be fa ny any tena itiavako an'le sipa moche rehefa lahatra aminy aho mba koby ihany hoe beau gosse fa tsy aritro mihitsy ny aly sipa ratsy tare fa reny tsy atahorana misy angalatra se izy reny no madiro tena gosany tena potika amireny fa marina fotana eo fa tsy aritro mihitsy ny aly sipa ratsy tare fa reny tsy atahorana misy angalatra se izy reny no madiro tena gosany tena potika amireny fa marina fotana eo. Tsy reveko ny any sipa top modèle amle lafo vidy be raha manao makorely fa ny any sipa tiako de le ratsiratsy kely amle ohatran'ny rajako zany fa tsy ohatran'ny anjely. Tsy tiako ny sipa jejy loatra tia manao selfie de manao maquillage ny ao eny amin'ny épicerie. Tsy mety amiko aloha ny sipa miseho mahara-damôdy fa ny any tiako le tsy mivaky loha fa reny tsy be mpikôdy. Tsy kifeko le sexy. Malamalama ranjo ny any tiako le voajerena de ohatran'ny hoe mpivaro-boanjo le vakivaky tongotra tambanivohitra mikanjo le tsy alana sy kopidony tongony isan'andro fa tsy aritry mihitsy na le sipa ratsy tare fa reny tsy atahorana isy hangalatra se izy ireny no matsiro tena gosany tena potika amin'ireny aho fa marina fotana eo fa tsy aritry mihitsy na le sipa ratsy tare fa reny tsy atahorana isy hangalatra se izy ireny no matsiro tena gosany tena potika amin'ireny aho fa marina fotana eo. Dédicace ho an'izay sipa ratsy tare avy aty ambany tsara tare. Empereur Belou teto amin'ny Paraisapeo. C4 Records. Royalty efa kobondry. Boom. Ingahy Beloha ity zany an, raha mihaino azy eto aho zany an, ohatran'ny hoe mety betsaka ny tsy mitovy hevitra amiko fa samy manana ny sofiny io an. Manao gadona baby face zany ny adala an, after seven, ohatrohatran'izany ny gadon'ny adala ary hitako hoe manome, mi-porte le izy. Ok, Mamitiana Ramanandraitsiora, manaova rediff rahampitso. Salama Chef Soudine. Hiditra amin'ny ratsy sy rahonana isika. Le anarana hoe Ratsirahonana dia nozaraiko hoe ratsy rahonana. Fa tsy dia izay loatra ny tena hoe lalana andehanantsika amin'ity adihevitra ity izany, amin'ity vetin-kevitra ity. Maro ihany koa nareo no nanontany hoe araka ilay teneniko teo hoe bainina, fleury a, beloha, inona no dikan'ireny ary na tato amin'ny akama ara dia maro ny nanontany dia hoy aho hoe be loatra hoa nareo ilay manontany fa aleo ataoko éditorial mihitsy amin'ny talata ny resaka Ratsirahonana izany. Zao an! Mba hisian'ny zavatra mazava dia izao, ny fandaharana akama na hoe ndao sahia an, dia akama manao analyse dynamique fa tsy analyse statique, zany hoe tsy mihetsika fa ohatran'ny parasy zany tena an an de hoe ah tsy tia tsy tiako boky tsy tiako tarehy, tsy any le izy. Eo no mahamarina ny tenin'ny olon-dehibe hoe il n'y a pas d'inimité éternelle en politique. De tohizo. Fa tsy izay koa nefa le eto. Misy zavatra dynamique mandeha. Ka raha ianao no nametraka an'le dynamique nefa ianao indray no hi-contre an'le izy, de efa ianao zany no tsisy saina. Nefa misy élément miditra ao anatin'le izy, misy élément physique, élément humain miditra ao anatin'le izy, de ianao indray nanebaka an'le izy, de ianao zany no tsy mahay indrindra fa aza manao éditorial ana resaka analyse politique intsony. Tany amin'ny vao nanomboka ny premier gouvernement an'i Andriamatoa Andry Rajoelina dia niteny aho hoe ary mba nankaiza ny olon'i Ratsirahonana. Dia tamin'izay mihitsy aho dia efa niteny, jereo ny izany ve nataoko tany amin'ny volana février tany, non tany amin'ny volana mars tany izy iny, tsy tadidiko, na janvier. Deuxième semaine, troisième semaine mois de janvier hoe tsy gaga aho raha any aoriana any no hita any amin'ny fanoherana Andriamatoa Ratsirahonana. Dia eo izao tonga dia misy manao raccourci sady hoe fanoherana izany tonga dia miaraka amin'i Ravalomanana. Tsia. Raha olona manana flair politique, mahay politique, ny atao hoe manana flair politique manko de mahafantatra hoe ato zany lalana zany, ato ny zavatra tadiavin'ny vahoaka, araky ny teneniko teo hoe ahoany la Frantsa ny forcenareo hanao zavatra en amont aty amin'ny superstructure, nefa tsy mamaly an'le izy ary amin'ny terrain. Tsy politique zany. Zavatra tsy azo lavina ho ary lazaiko amin'ny olona de zao: anisan'ny olona manana flair am'izany Nga Ratsirahonana, takany Ndremanjato, takany Andriamanjato Richard toko pasteur, takany ry professeur Albert Zafy, takany Ratsiraka Didier, takany Ramakavelo Désiré général, takany Ranjeva Malala, hoe Ranjeva professeur toko, azafady toko, malala hoe ato ny zavatra tadiavin'ny vahoaka ao zany ny ametrahako ny tongotro. Fa zao reny olona reny de miteny aloha, miala nenina izy, mamesinina izy amin'ilay fitondrana hoe asa raha tadidinareo le teny Ratsirahonana vao Madagasikara Hilton, ny teny izy hoe ohatrany tsy metimety a, de naveriny indray tany a Ambositra hoe tavozavoza, de samy mpalany na Ravalomanana na i Andry Rajoelina. Iza moa ny tompon'izay éditorial zay tompoko? Tsy Fleury Rakotomalala ve sady mamely any Andry Rajoelina no mamely any Marc Ravalomanana? De avy daholo nareo mihazakazaka hoe orbaina ohatrany efa mitovy ny cause-nareo zany a. Tsy voatery mitovy io tompoko, fa zao misy olona tonga de mahita hoe malalaka be ty brèche ny créeny Nga Rakotomalala ty, reveko ty rangao zany. De eo daholo vao mikoropaka ny nofa hoe fa ahoana io bainina ka ianao ny nofako raisin'ny olona le izy, ary efa manomboka manonona anarany Nga Rakotomalala hoe ireto aby, de manomboka mifandrairay reo olo reo, de efa manomboka miteny aho hoe anaraka an'io mouvement io Ravalomanana, de mbola tsy kopy ihany. Voatery izy ko izy hoe hijanona seul eo e, tsy afaky ny hijanona seul am'izany Ravalomanana, fa voatery izy izay ny andefasany any député any anankiroa efa milatsaka any anatin'ny kafoy azy any, ka eo ny mahafanina anareo hoe mamadiky Hanitra sy Fidèle efa lasa any amin'ny lalakafo reny. Aza asiana miteny tsy tokony tenenina eto, satria voafetra ihany ny zavatra teneniko eto aho. Ny créen'ny olona le brèche nandritry ny 2 taona, misy nieno ve? Ny olona mandinika de mieno, mandinika ny olona de mieno ozy ny olona hoe ohatrany marina ny cause-n'le bandy io a. De avy amizay izy miteny mamaly dada napetahany atriny ny dadalahy, tsy mifanaraka, tsisy fanajana ny fanaovana politika io izy, nefa ny tena marina de sady mpalany Ravalo no mpalany Andry Rajoelina. De ozy izy hoe tsy manana candidat zay amy 2023 fa hanohan'olona. Mazava be ne zany, mahazava be zany. Natsona ozy izy le dokotera ho nomena ministre, de hoe teraka izy, de izay fotsiny ny motif. Mba manana considération amina zaza ve zany le Andry Rajoelina hoe tsy zara ary le ministre miteraka? Resaka ministre zany ne organisation e, raha technocrate le ministre tonga eo, il n'a pas besoin d'être présent 8 heures par jour au bureau, il peut même piloter à la maison, sauf pour le conseil des ministres, et si la personne est vraiment qualifiée. Il y a beaucoup de choses qu'on peut arranger. Et si le parti avi est considéré par Andry Rajoelina, il aurait dû demander hoe soloy ty olona ity fa omeo olona hafa zay, tonga de afaka miasa. Fa ny tena marina, tsy mazoto mihitsy ry zalahy ame olona ame place ny avi. De rapitso ho avy le opinion négative le avy ao amy Mapar, ho avy koa le opinion avy aty amy Ravalo be fialonana, satria hoe dépassé an-dRatsirahonana indray tsika. Io indray Ratsirahonana. De manaraka ny Ratsirahonana ny Malagasy satria io no mety havita an'le fanonganana an'le boy kely ty. De eo ianao ny taraiky satria ianao tsy naka initiative ianao hoe tsy nanao ny visibilité anao ianao, tsy nikarakara ny fandraisan'ny fifandraisanao amy vahoaka, tapaka le cordon mampitohy anao amy vahoaka. Ty nefa misy olona tonga de maka hevitra hoe samy tsy alehany nareo mitsamy e. Tia ny vahoaka le langage-ny. Mety aminay zany ozy ny vahoaka na de Ratsirahonana ary, fa une seule condition: tsy anao Ratsirahonana kosa aloha ny hitondra ny transition eo. De tonga de efa mivaliny le izy hoe tsy manana olona zay tohanana amy 2023, tsy manana olona zay présentena fa anohana olona zay. Voavaly tsy rady le fanontaniana. Zay ny ahitanao hoe matsilo le olona ao anatin'le politika. Ahoana moa no tsy apprécienao an'izany? Petahany Ratsirahonana ny Ravalomanana, mety amiko zany. Petahany Ratsirahonana Andry Rajoelina, mety amiko zany. Fa inona no nanaovako nini teto raha tsy ho tonga am'izany? De raha tsy saina zany am'izao fotoana zao, de hoe noho ny tsy fitiavako an-dRatsirahonana fotsiny. Satria zao ny vitany tamy politika, zao ny vitany tamy politika. Non, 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 non. Je ne raisonne pas comme ça. Désolé, désolé. Rehefa misy olona mahavita an'le baolina, mahafaty azy ka mamono an'le baolina any anaty but, de fa mety amiko zay. À une seule condition: ny priorisation ny fampandrosoana ny Madagasikara. Izay tompoko. Fa tsy hoe andeha hanongana ny Andry Rajoelina de hametraka fatipatin'olona ihany koa. Tsy any revio. Donc, raha hihazakazaka be ny raharaha rapitso, de aza manome tsiny ny à gauche na manome tsiny ny à droite, fa ianao no tara départ. Ianao no tara départ. Sokatra zany ny taty aminay moa zany, maison commune ny antsoina azy. Fa tokony hisokatra ny hoe trano be an'ny mpanohitra. Miangavy anareo mpanohitra ny Madagasikara hanangana an'izany. Trano be ny mpanohitra. Tonga de efa ao daholo, lasa amizay ny fangatahana ny Andry Rajoelina hoe mialà ianao fa ampy zay. Hoe fa saingy zao tsy andeha hivaro-tena koa Ratsirahonana. Satria rapitso manko mahita hoe io indray Ratsirahonana fa manampy an'i Andry Rajoelina. Hoe tsy azonao omena tsiny an'izany izy ko mitateny ny terrain opposition ohatran'ny tsy miainga. Io Ratsirahonana, oh, ohatran'ny tsy miainga. Iza ny hamono tenao? Misy an'izany ny politika tompoko. Tsy azonao terena ny olona hamono tena. Tahaka ny Fleury hoe hirisiritsika fotsiny hametraka vision anankiray. De mankarary ny hafa, de mandeha ny menace de mort. Fa ny olona ohatran'ireny tsy azonao forcena, fa rehefa tateny le opposition zany hoe izy hitondra ny zavatra indray no tenenina hoe ah, tsy ianao no manodilina an'io, milidy an'io an. Neviny izy ny élément précurseur. Toy izay ataovy eo ny lary e. Lasa izy mifindra mifindrany amin'ny Andry indray, exiger ny Andry Rajoelina hoe ahoana, mendraka ministra anankitelo ve zay sa tsy mendraka ahy? Tsy azo négligena ao anatin'ny échiquier politique zany Ratsirahonana zany tompoko, raha resaka fametrahana fitondrana. Plutôt hoe fanonganana manko. Raha resaka fanonganana fitondrana, élément tsy azonao négligena zany. Mety amiko tsara mihitsy. Ary za ngamba mino fa faly ngamba zay ngia Ratsirahonana hoe ha tambany teny ngia Fleury hoe mety amiko. Aza adino fa misy procès entre anay sy ngia Ratsirahonana. Fa zany zavatra zany devant les faits. Pour ta propre, pour notre propre dynamique, de valiny zany. De gaga ve raha afaka ray volana na tapa-bolana, hoy ingahy Ratsirahonana hoe asoriko ny plainte-ko. Hay mamaky teny izy. Henon'ny orona hoe hum, mavesabesatra i zandry zandry an! Ohatran'ny tsy metimety an! Ohatran'ny mitavozavoza an! Efa manambana izy io zay. Ka io politika nataony, manana olona izy ao aoriana ao, rahampitso i Andry Rajoelina miteny azy hoe eny ara fa ravako ny governemanta, de omeko ministera anankiroa nareo. De ozy indray nareo mahatsiaro hoe ah ataovy tahan'i Ratsirahonana ianao Fleury, non! Matoa izy lasa nankary de tsy mi-convaincre azy ny taty. Normal be zany. Tahaka ny teneniko hoe rehefa tsy hanao ninininona nareo, tonga ny 2023 candidat i Andry Rajoelina izy ihany no lany. Bye bye 26 38. De iny Ratsirahonana manohana azy, tsisy fika. Tsy vitan'ny parade hoe mihaino à gauche à droite fotsiny anie ity zavatra ity e. Il faut que ça se résulte sur le terrain. Fa tsy hoe hiandry 2023. Non. Matoa ianao mizesta amin'ny parade à gauche à droite mihaona amin'ity zavatra rehetra ity, ary mba fidifidio ihany koa ny olona hihaonana ry zalahy. Tsy ity fatipatina escroc rehetra rehetra ity ny hihaonanao dia mivoaka gazety. Non. Tonga de le vahoaka tonga de misy une partie tonga de miteny hoe tsy mi-passe ty revy ty a. Ka rehefa tsy mi-passe le izy de mihataka ny lehibe. Tsy azonao teny, tsy azonao atao mihitsy no miteny hoe Ratsirahonana tsy manana expérience amin'ny politika. Tena olona tsy mahay politika miteny an'izany. Tsy azo negliger-na ireny. Tsy azonao atao mihitsy ny mi-negliger an'izany professeur Ranjeva zany. Mahay politika ireny. Tsy azonao atao mihitsy ny mi-negliger an'izany atao hoe Hery Rajaonarimampianina zany. Manana ny maha izy azy ireny. Ary matoa tsy afaka mi-critique azy eto, de misy dikany koa zany. Fa tsy avy amiko. Oui, tsy avy amiko. Angaha moramora zany hoe tamin'ny andron'i Rajaonarimampianina anie mi-bloquer-na ny volako tao amin'ny finance tao e. Fa misy zavatra tsy maintsy mi-depasser anao satria ianao tsy tompon'ny hevitra, tsy tompon'ny fanapahan-kevitra. Rehefa mi-agir ao anatina système ianao sy structure, dia ny caprice-n'io structure io sy ny système io no arahanao, si vous êtes en ligne avec les idées, sinon les choses à mettre en place, sinon vous dégagez, vous changez de ciel. Zay le izy. Ka androany ianao hita le zavatra dynamique apetraky ny Ratsirahonana. Tsy dynamique définitive iny an! Tsy hoe tonga de hoe hiala amin'ny Andry Rajoelina izy. Fa reny ny karazana ohatran'ny hoe ballon de sonde. Saisir ianao, fa ny zavatra fantatra aloha de zao, narary ny kibon'i Andry Rajoelina amin'ny tenin'i Ratsirahonana satria tsy nampoiziny le izy. Tsy nampoiziny hoe tavozavoza, tsy fiteny ireny fitenin'ny premier ministre ireny. Taitra daholo rahalahy satria tsy mahay milalao baolina ka. Ny baolina izany zaraina. Na olona iray ihany ary mamono azy any ambody but. Misy ny défense, misy ny goal, misy ny demi, demi attaquant, demi récupérateur, ny ailier gauche, ny ailier droite, ny libéraux sy ny karazany. Misy izany. Fa ny an'i Andry Rajoelina sady izy no goal no izy no devant but no izy koa mitifitra amin'ny penalty nefa izy remplaçant. Mba moramora ve zany ao anatina match? Tonga amin'ny penalty dia antsoina i Andry Rajoelina dia izy no mitifitra azy. Izy remplaçant. Ka hihazakazaka nareo rahampitso hanome tsiny ahy hoe hitan-drangahy, la politique est une question de bras de fer. Zay mafy ihany no mandresy. Concéder Andry Rajoelina rahampitso, asoriny ny tsay. De manome ministera anankiroa an'ny havia izy, de veloma daholo, very ny espoir, very ny espoir. Tsisy fika. Ary i Andry Rajoelina mihaino an'izao zavatra teneniko izao, tena mihaino izy tompoko. Il va faire tous les moyens pour reconquérir Ratsirahonana. Fa ny opposition, tsisy tonga saina hoe c'est peut-être une occasion, une très très bonne occasion pour nous. Tafiditra ao anatin'ilay architecture nametrahana an'i Nini ny fahatongavan'i Ratsirahonana ao anatin'ilay dispositif. Fa zao, izy koa manana ny safidiny izy ary manana ny betrony izy. Tsy azonao baikoina izy hoe hanaraka ny sitraponao ka raha hoe mihaona amin'i Ravalomanana izy rahampitso na mihaona amin'ny tsy haiko ka tsy mahafa-po azy dia lasa izy mandeha dia izy no manao tsiny avy eo. Azafady tompoko. Azafady. Zay ny androany ka de ambava homana aho mieritra hozy izy ny tsy haiko moa le ohabolana malagasy samy mandinidinika any an-trano any. Sarotra ary tsy vita moramora izany hoe zao manko le izy e. Ary zay mahatonga anah miteny hoe mijanona journaliste aho satria tsy anjaran'ny journaliste ny manongam-panjakana izany. Fa manao analyse an'le hoe hanongam-panjakana sarotra izany, zany no tena atao hoe zavatra sarotra indrindra anefany anisan'ny mora indrindra zany atao hoe manongam-panjakana zany. Fa rehefa tsy hainao le izy, tsy fantatrao hoe inona ny démarche tokony atao, de midona amin'ny rindrina ianao. Tadidio fa ny fahatongavana eo amin'ny pouvoir tsy sarotra, fa ny fitazomana ny pouvoir ho eo am-pelatananao no sarotra. Izay angamba ny hafatra azoko ampitaina farany. Ny fahatongavana eo amin'ny fitondrana ka hoe ho filoham-pirenena ianao tsy sarotra izany tompoko, tsy sarotra. Fa ho an'ny sasany izany problema be. Sarotra be izany, fa tsy sarotra izany. Misy lalana telo efatra tsy maintsy andalovanao dia vita izany avy eo. Fa ianao ve vonona ny hiasa? Gaga ry zalahy, amin'ny telo maraina mbola maneno ny telefaonin'ny Fleury Rakotomanga. Tsy maintsy miasa e! Raha hieritreritra zavatra hametraka an'izany dynamique nini izany, tsy maintsy miasa ianao. Tsy vitan'ny Facebook fotsiny ity zavatra ity. Zay, samy tahian'Andriamanitra tompoko. Mandra-pihaona daholo, veloma, soava tsara. Ndao ary ô.